Misaotra an'Andriamanitra trano isika, mbola ao anatin'ny fiarahana mitrotro ambavaka isika zany zao a, koa saiko ampitiavana ianao fa misy atombavaka tokoa izay tiantsika hoentina eo anatrehan'Andriamanitra. Vavaka isika tompoko. Saotranao zay ray tsara indrindra zay any an-danitro nomenao tombontsoa mbola afaka mifampitrotro ambavaka. Fotoana izay tiana ihany koa ahatsapana fa mamela ny eloka izay vitanay tamin'ny lasa ianao, ahafahanay miatrika ny hoafy fiadanam-po tanteraka. Toy izany indrindra no angatahanay manokana amin'ity fotoana ity. Namanay izay manana fikasana tsara, tompo malalo fantatrao ny any am-potsy miloaka. Koa aoka ianao no andrindra sy andamina atanteraka izany fikasana tsara izany ho an'ny mpanomponao. Namanay ihany koa fanjaniaina izay tiany tompo ny atsapa famelan-keloka manokana avy aminao. Ka izany dia ahafahany ihany koa miatrika ireo sedra arak'asa sy ara-pitiavana izay tsy maintsy ho hatrehany. Eny tompo ny fisedrana izay andalovany izany mpanomponao izany dia mety hitarika fakiviana, mety hatramin'ny fiheverana aza fa tsy mihaino na manalavitra azy ianao, nefa tompo fantatray. Fa eo anilany mandrakariva ianao ary manampy sy mikarakara azy, afaka mamany olana ara-potoana. Ary mino izay tompo fa raha misy izany fisedrana izany izay andalovany dia ampahery sy ampatanjaka ny finoany izany mpanomponao izany toejahatra rehetra, ampitomboy fatokinanao izy, fanandramany ara-panahy dia aoka atsapany fa ireo fidiranao an-tsehatra eo amin'ny fiainany dia ampitombo ny fatokiny anao. Tompo malalo apetraka eo am-pelantananao izany vavaka izany mba ho voninahitry ny anaranao eo amin'ny fiainan'ireo mpanomponao ireo. Tononona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.